Araka ny fantatra dia efa 13 taona lasa no nanomboka ny fifandraisana ho mpirahavavy ny tanàna ny Oaselda sy ny komina ambonivohitry ny Tolagnaro. Ka izany fifandraisana izany dia misy andraka amin'ny lafiny rehetra mba ho fampiroboroboana ny tanàna, fa indrindra ny eto Tolagnaro. Vokatry izany fifandraisana izany dia zava-bita maromaro ho an'ny sekoly sy ho an'ny vokotany roa samihafa no notokanana ny herinandro teo. Izay samy foto-drafitrasa entina nanomboan'ny komina ny tetikasa momba ny fanatanjahantena sy fanohizana ny resaka fahadiovana sy fidiovana eno anivon'ny sekoly. No amafisy ny ben'ny tanàna ny Tolagnaro hatrany eo amin'ny fandaniana amin'ny zavatra rehetra iarahan'ny komina ambonivohitry ny Tolagnaro atao amin'ny mpiara-mombonatoka dia ny 50% ny fandaniana no anjaran'ny komina hatrany. Raha hita fa manao ezaka lehibe ny fanjakana foibe amin'izao fotoana izao eo amin'ny foto-drafitrasa momba ny fanatanjahantena hoy ny ben'ny tanàna, dia raisiny komina kosa ny fanorenana ny foto-drafitrasa ny fanatanjahantena eny fotony amin'ny fokotany sy eny anivon'ny sekoly hoy ny ben'ny tanàna hatrany. Asiana fanorena dia satria manana ny vinany koa ny komina dia ny ametraka anorona terrain de quartier aloha voalohany, zany asiana terrain za ananivon'ny tany ary zay natokasika nanao fanomboana amin'izao ny fanamboarana terrain anankiray ao Akomandiam-Bato amin'ny Voarivo zany, fampiboana ny fanatanjahantena any amin'ny fotony any amin'ny fototany. Faharoa koa dia misy koa ny politika koa fametrahana terrain any amin'ny sekoly satria bebe koa ireo ankizy izay miaingana amin'ny sekoly no mety ahafahany mampitombo ny talenta. Ny mandalo koa dia tsika zareo avy any Oaselda ny alalan'ny Andriamatoa lefitry ny ben'ny tanànany tanànany Oaselda. Isika ny fanadrafitrasa fototra zay nazotra ny sekoly ambaratonga voalohany eto Atampotanàna. Zany asa fotodrafitrasa fototra zany dia ahitana trano fidiovana anaky 10 ho an'ny école république 10. Nandritra izao fotoana izao ihany koa no nizarana ireo kojakoja-pianarana sy ny vasy-pianarana na ny sara-pianarana ireo mpianatra izay mahazo fanohanana amin'ny komina Rahavavy Oaselda toy ny isan-taona mialohan'izao fidiran'ny mpianatra izao, ka na ny teo amin'ny fanomboan'ny fanorenana kianja polyvalente ny sekoly na ny teo amin'ny fizarana kojakoja-pianarana dia sy diso nizara tamin'izany avokoa ny taty amin'ny tanàna ny Andrakaraka.